Miarahaba tompoko lahy finaritra, tompoko vavy, ankafaliana hatrany nanolorana anao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ity herinandro ity. Mahakasika izay toetry ny andro izay ary dia tsara manamarika fa ho an'ny manomboka rahampitso dia hisongadina indray amin'ny ankapobeny ny tsokan'ny alizay mankany amin'ny faraparan'ny herinandro any, izany hoe ahitana orana aty amin'ny morontsiraka atsinanana manontolo indray izany, somary anjombonjombona ny aty amin'ny ilana atsinanana afovoan-tany izay mety arahana erikerika fa ny masoandro baliaka no hibahan-toerana aty amin'ny faritra sisa mitovitovy amin'ny sary hitantsika amin'ity zanabolana ity. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika an'izay toetry ny andro izay ho an'ny rahampitso maraina, ho an'ny alarobia maraina izany dia misy orana miatoato aty amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanana nosy manontolo iny ka hatraty atsimo atsinanan'ny nosy. Somary mandrahona ny andro amin'ny ankapobeny aty amin'ny ilana atsinanan'ny afovoan-tany sy Alaotra Mangoro, mety hiarahan'ny erikerika izany ny vao maraina. Masoandro mibaliaka aloha no tena hibahan-toerana aty amin'ny faritra sisa. Tolakandro kosa indray dia tsy manalavitra an'izay satria dia mbola mitoetra hatrany izay orana miatoato izay aty amin'ny Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, morontsiraky ny Vatovavy sy Fito iny. Somary hisy erikerika aty amin'ny Alaotra Mangoro, ny ilana atsinanan'ny Analamanga manontolo iny, aty amin'ny ilana atsinanan'ny Vakinakaratra sy Amoron'i rehetra rehetra iny ary mety haka endrika orana manify izany ny takariva. Tandrify rahona vitsy no miserana aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany manakaikikaiky an'ny Miandrivazo iny. Any ankoatr'izay kosa dia mbola masoandro mibaliaka hatrany aloha no tena iboahan-toerana. Raha ny tombatombana ho an'ny maripana ary dia manodidididina ny 20 ka hatramin'ny 24 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, aty amin'ny manodidina Fianarantsoa, Matsiatra iny ny tena mangatsiaka raha ho an'izay maripana izay. Morontsiraka atsinanana 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny mafana indrindra. Morontsiraka andrefana kosa dia 29 ka hatramin'ny 37 degré celsius. Araka ny tahantsika izany dia aty amin'ny afovoany andrefana Morondava tia sy Maevatanàna no mafana indrindra manerana ny Nosy ho an'ny rahampitso 37 degré celsius. Ho an'ny alakamisy kosa indray dia mitoetra hatrany ny orana malefaka miatoato aty amin'ny morontsiraky ny faritra Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy sy Fitovinany. Ahitana erikerik'andro hatrany ny Alaotra Mangoro sy ny ilana atsinanan'ny afovoan-tany manontolo iny. Any ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana vao vinavina kosa dia misy fidinana misongadina ny afovoan-tany 19 ka hatramin'ny 23 degré celsius mafana indrindra, indrindra moa fa dia mihoatra Matsiatra aty. 27 ka hatramin'ny 30 ny mafana indrindra aty amin'ny morontsiraka atsinanana, 30 ka hatramin'ny 36 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy manontolo, 36 degré celsius no mafana indrindra manerana ny Nosy, dia mbola ny faritra Menabe, Betsiboka ary Sofia hatrany no ahitana izay. Amaranantsika ny toetry ny andro ary ho an'ny tontolo andron'ny zoma, indrindra moa fa ny vao maraina sy ny takariva dia misongadina hatrany, misongadina hatrany ny Andro manjombona aty amin'ny ilana atsahan'ny afovoan-tany manontolo rehetrarehetra iny. Ahitana orana miatoato Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, iny lahatsahanan'i Sofia, mahazo an'ny Atsinanana, mitatra aty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany rehetrarehetra iny. Ankoatra izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny maripana dia manodidididina ny 21 ka hatramin'ny 23 ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa indray dia 26 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny mafana indrindra araka ny tahantsika dia somary misongadina ny fidinana aty amin'ny Tamatave aty. Mihoatra ny 31 kosa raha ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Maevatanàna sy Morondava no mafana indrindra ho an'ny zoma 37 degré celsius. Mankasitraka anao ary nanaraka an'izay hatramin'ny farany dia manasa anao moa amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.